velona somatsara rehefa tonga eto Antananarivo renivohitra ny tolakandro teo ny sekretera mpanjakana medidiny gendarmerie pirenena ny général Gilles Serge sy ny sous-officier mécanicien de bord Andrianarson Laitsara Jimmy izay isan'ny roatra adoza tamin'ny angidimby ny anjera teo anelanelany mahambo sy mahavelona alina. Sambo mpitatitra entana iray niainga tsokosoko tao Antanambeomaly ao atsimo Mananaravaratra nitatitra olona 30 no rendrika teo anelanelana ny rangaza raha nitatitra avy amin'ny PMF. Manome tanina trano ireo orinasa malagasy amin'ny firenantoara-toekarena vokatry ny krizy ara-pahasalamana amin'ny fandarina sa fiariana ary namerina ilay tolotra miarina bay fiariana ho an'ny orinasa madinika sy salatsalany. Falmerabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa ato anaty fampahalalam-baovao amin'izao alina izao ary manasa antsika mpanajana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Araka ny rahanao tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia velona somatsara ny sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie pirenena ny général Gilles Serge sy ilay sous-officier mécanicien de bord Andrianarson Laitsara Jimmy izay isan'ireo tradoza tamin'ny angidimi ny anjera teo anelanelany mahabo sy mahavelona alina efa nentina aty Antananarivo manaraka fitsaboana izy ireo. Mbola karoana kosa ny olona roa hafa tamin'ireo olona niaraka taminy dia ilay mpanamory sy lehibe ny fitandronan'ny filaminana eo anivon'ny primature Rado Ramananjatovo lovana antenaina Viva Thomas. Tokony ho tamin'ny valora maraina teo no hita ary velona somatsara sekretera mpanjakana manodidina gendarmerie pirenena ny général Serge Gilles. Raha ny fitantarany dia nilomany nanomboka omaly tamin'ny 7:00 hatramin'ny 7:00 sasany maraina izy. Izany hoe nilomany nandritra ny 12 sekretera mpanjakana manodidina gendarmerie pirenena taorian'ny lozana azo azy ka izao afatra somatsara izao. Je suis le général Serge Gilles, secrétaire d'État chargé de la gendarmerie. On a eu un accident d'hélicoptère hier. Je ne sais pas si mes collègues 3 sont vivants. Néanmoins, je suis vivant, je suis bien arrivé à Maham. Je remercie tous les pêcheurs et les villageois de Maham. Je remercie le collègue restaurateur. Comment j'appelais déjà? Jason. Donc j'ai nagé nanomboka omaly zany nilomany nanomboka tamin'ny fitsasany hariva jusqu'à tamin'ny fitsasany maraina. Mbola tsy toroko ny faty misaotra n'Andriamanitra. Afatra aminan'ny Premier ministre fantako anao fa mitebiteby monsieur le Premier ministre, fantako fa mitebiteby monsieur le ministère de la défense. Velona somatsara ny sege afaka 24 heures izy afaka miasa tsara tsisy maratra fa mangatsika fotsiny. Monsieur le président tsy manina ny sege mampalahelo fotsiny fa mety misy maty angamba le namako misaotra ny mpona mahambo nandriana mafana zao dia hoany amin'ny hôpitaly aloha. Mpiandrika maraina antsona hoe Zamby no nahita azy voalohany 1 kilometatra ny ara-morotsiraka ka nanavitra ny sekretera mpanjakana manodidina gendarmerie pirenena. Nahitako isika zany dia zay mpanjono zay eo dia zay mpanjono zay nandeha mintana herina amin'ny 4 akeo dia hitanay izy dia izy hitanay ao dia dobo tagnaty rano dia nagnatongatona ananjy zay dia za io izy dobo latsaka tagnaty hélicoptère dia za nanay izy mirivorivo eo izy fa misy sauvetage eo izy za indray raha misy sauvetage anao za tsy maty fa zay vakivo za miherigna malaka anao fa lelaka nanay kelikely tsy mazaka anay koa tsika telo laza tsy zakany dia zay sy zanako zegny zay double io andeha minta dia za anagny raha eo izy fo nao za mila matotra iaho izy tsy teto ndraiky izy ndao izy erika anareo dia nenga dia tonga tantanety nalakalakagna maventy zay vao nangalanay ananjy zagny izy tsy tamin'ny plasiny isy ananjy fa le pêcheur zegny efa mahafantatra le courant Kam firy zany izy afaka? Tamin'ny 4 tamin'ny 4 maraina? Tamin'ny 4 maraina. Dia zay vitagny amin'izay tody aketo io amin'ny valo zay tody nalaka ananjy. Le olona tsisy hitanareo ve le olona niaraka taminazy? Fa niresaka izy misy olo 4 izy. Dia nifampifiko izy zay tankaiky te. Ya, nifampiresaka nifiko izy zay nifampifiko zay. Za zegny mevitry avarabaratra hely nantana hitanay ananjy fogna zegny mbola misy le namany tavela. Zareo izy misy zile ary regny tsy maty. Teza hoaiza le izy? Io avarabaratra etsy? Avarabaratra kilomètre mille tanety, 1 kilomètre mille tanety.
mitoy ny tanamariny fandriampahalemana ho ny sekretera mpanjakana madidiny zandarmaria pirenena io no anisan'ny teny voalohany sy avatra nentino an'ny vahoaka malagasy taolin'ny fahitana azy afaka 4 dia iverina iasa ny tenako araka ny nambarany an-traniny moa misy ny loza zao satria zavatra tsy ampoizina dia ny hélicoptère anay zany tsy haiko tratrany rafale devant izy io na ahoana dia tonga dia nilatsaka tokony tamin'ny fitofito teo mbola azo andehanana tsara ne azo ataony manao vol de nuit misy tsiro tsara fa rafale devant le tsy adoson'le pilote mihitsy tsy adoson'le hélicoptère koa efatra zay ny directeur de sécurité ny premier ministre zay mpianatro colonel Andrianambino Olivier dia le pilote dia le mécanicien dia za tao faran'le pilote dia tsy fantako moa raha ohatra ka nisy velona za tsy malala fa za vao teo vao afaka dia zay dia latsaka le hélicoptère dia tonga dia miparitaka vaky dia zay za moa tsy nanana gilet de sauvetage zay rola fa ny pilote sy mécanicien nanana dia tonga dia nakan'le sezany pilote zany nataoko sauvetage dia zay nasauve anahy nanomboka tamin'ny fito sasany lomano jusqu'à tamin'ny fito sasany maraina isaoran'Andriamanitra dia mampafantatra ny namana rehetrarehetra noko angamba fa mety tsy haninona za dia toizatsika ny tagna maro ny fandriampahalemana fa zay mbony zavatra kely mahaiko dia za no miteny afa tsy honono zay ohatrany accident rehetrarehetra io dia mampalelo fotsiny ohatra ka misy ny maty dia mampionona ny fianakaviana satria namako dolo reo Andrianambino Olivier mpianatro tsy fantako raha tafavoaka izy mampionona n'Andriamatoa premier ministre koa za satria zay zanany daholo izy malahelo reo fantatry fa malahelo mampionona n'Andriamatoa président koa satria very miaramila izy mampionona n'Andriamatoa ministre ferroviaire koa fa niantsona daholo zareo mampionona daholo fa ohatrany loza rehetrarehetra io mo tsy fanomezantsiny tsy misy responsabilité nizaniza fa za témoin ohatrany accident tsotra io rafale devant tsy ampoizina dia latsaka le ko ary matoa za velona matoa zay mbola velona akaiky be tsy latsaka ambony be zany satria manaraka ambony ranomasina zay tokony ho tamin'ny foloratoandro teo kosa no hita ilay sous-officier mécanicien de bord Andriany Arsan lay tsara Jimmy isan'ireo niaraka taminy tao anatin'ilay angidibe izay nianjera teo anelanela mahampy sy mahavelona alina lakana ihany koa ny nanavitra azy raha ny resaka fony fanaovana taminy ahoana kely fomba nahafahanao tao anatin'le hélico atsaka hélico dia samy manao zay nahafahanao teo dia zay fitavaboaka nisy tetsy nitako tavaboaka teo atsaky misy aveo ny gilet gilet sauvetage ka mitondra mitopatopatany dia ahoana fomba nahitanao an'le lakana efa jusqu'à maraina fo milomano foana dia misy lakana hitako dia natsoky dia izy mitondra manakaty eo amin'ny adiny telo teo ny lalanay dia tonga tetsy adiny telo teo ambony lakana satria aizy zay zao raha tsy ahivina dia niarahady tamin'ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta sy ny mpikambana tao anatin'ny gouvernemanta hafa namonjy ny vony an-trangatany Sonerany Vongo ny sekretera mpanjakana madidiny zandarmerie pirenena saingy angidimby hafa no nitondra azy niaraka tamin'ireo olona telo afaka izao trady ho zalina izao mbola karona ny olona roa ambiny ankoatra ny sekretera mpanjakana madidiny zandarmerie pirenena sy ilay adjudant chef mpikirakirara teknika izay avitra somatsara efa tonga eto Antananarivo manaraka fitsabony izy ireo
fanigadina tetsy amin'ny seranam-piaramanidiny Ivato tokony ho tamin'ny efatroratolakandro teo ny sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie Pyrénéenne ny généraly Jules Serge sy ilay adjudant chef sous-officier mécanicien de bord Andrianarson ilay tsara Jimmy izay nirendoza tamin'ny fianjairany ny angilimita ny Fenerivesta Alda iny efa naraha ny mpitsabo maso akaiky teny amin'ny poliklinika Ilafy ny fahasalaman'izy ireo nanaraka akaiky izany ny mpanao gazetinay Andonena Martina sy Setra Andrenabo. Amin'ny dimora latsaka fahefany ety amin'ny poliklinika Ilafy no misy anay amin'izao fotoana izao toerana izay andraisana ny sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie Pyrénéenne ny général Serge Gelé sy ny adjudant chef Andrianarson Jimmy izy ireo izay raha ny fantatsika dina ratra vokatry ny fianjarana an-dranomasina nahazo ny angidimby izay nitondra azy ireo Mali Arive hatramin'izao retenenany izao dia mbola ao anatin'ny fitsaboana tanteraka ireo mpitsaboka noho izany dia tsy mbola azo atao ny makasary ao anatiny saingy raha ny fantatra kosa dia tsy misy ahina ny fahasalaman'izy ireo hoapita amintsika izay mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny Viva Atranomo ny fivoarany toetra raha fahatelo amby roapolo no maty 520 kosa no hita velona Soamatsara ary olona 720 no mbola karohana amin'izao fotoana izao taoriany ny vonan-dranomasina nitranga teo an'Elan'Andragaza sy Antsiraka samby tatitra entana iray no niaingatsokosoko tao Antanambe ao atsimony Mananaravaratra nitatitra olona 30 maly 20 Desambra tamin'ny 2 ora sy sasany maraina raha ny tatitra ofisialy avy eo anivon'ny APMF tafiditry ny rano ny sambo ka maty ny milina mpanodina ny sambo ka izao niteraka vonan-dranomasina izao mbola mitohy ny fikarohan'ireo mpandeha aminy amin'izao fotoana izao any toerana tsy fanarahan-dalàna no tonga amina loza mampifarahontsana tahaka izao tsy maintsy hosaziana mafy kosa ireo tompona andraikitra amin'ity raharaha ity na mivantana na ankolaka ho hiatrany ny APMF androany fity miaraka ofeny sy Setra Andrenabo. 20 Desambra 2024 tamin'ny 2 ora sasany maraina teo eo niainga tao Antanambe ity sambo MF Francia ity tsy sambo tatitr'olona mihitsy ity sambo ity fa mpitantitra entana tsy nampandre ary tsy nahazo alarana hitondra olona mihitsy no nitatitra olona 30 raha nitatitra avy eo anivon'ny APMF rendrika an-dranomasina nefa ity farany raha nitatitra ofisialy hatrany nidiran'ny rano ny sambo ka simba tsy nandeha intsony ny milina ka nitarika izao vona izao. Tamin'ny 7 ora maraina ny andro 20 Desambra ihany no nahareny fisian'ny vona ny APMF tany Sainte-Marie. Tamin'ny 7 ora sasany maraina kosa no nanomboka nidina-dranomasina ny mpamonjy voina izay nahitana sambo 3. Hatramin'ny androany maraina 7 no maty ho nitatitra ofisialy ny APMF 5 no hita velona Soamatsara raha nitatitra ny gendarmerie ao Fenorivo kosa nefa dia razana 10 indray no hita mpamonjy voina ka tafekatra 20 araka izany namony ainy. Antsiraka amin'ny filaza azy rehefa tonga teo izy zany dia nandrosondroso kely ny akandrefana dia nidirany nisy rano tafiditra zany tany anatin'ny sambo io no natonga ny moteur zany ny milina mampandeha an'ilay sambo zany maty dia nitarika ny voina nahazo an'ireo sambo io zany. Ty sambo ty zany sambo mpitatitra entana zany hoe sambo tsy vita tsy aménager tsy natokana hitatitra olona zany le sambo ary izay no antony mahatonga izy ireo manao mangatatra lalana ohatran'io satria manko raha nandeha teo amin'ny APMF mananara izy io nangataka lalana teo zany dia efa voasakana izy satria le sambo ara tsy mpitatitra olona ahoana mahafahany hitondra olona zato mahery zao zay zany antony mahatonga izy ireo manao clandestin mangalatra lalana mandeha amin'ny alina tsy manao formalité fa tonga dia mandeha ho azy ohatran'izao zany. Asokajina ho accident grave ity vonan-dranomasina ity ohatrany ty farany vona izay niainga tamina tsy fanarahan-dalàna. Misy fepetra takiny sy fitsirihana tsy maintsy atao anefa vao afaka miainga eo amin'ny seranatsambo sambo iray. Eny amin'ny seranatsambo ao Mananara no seranatsambo ofisialy eny toerana iangan'ny sambo rehetra ity sambo rendrika ity anefa dia nianatsokosoko tany amin'ny komina ambanivohitra Tanambe. Anatin'ny fitsirihana ny fijerena ny toetrandro, ny toetrana ranomasina, ny fijerena ny jiro raha toka mandeha alina ary indrindra ny fanisana ireo mpandeha. Fepetra izay tsy nisy niatra akory tamin'ity tranga ity. Enzana ny sazy amin'izao raharaha izao ohatrany ny APMF ho an'ireo tompona andraikitra rehetra na mivantana na ankolaka. Mbola manoho ny fikarohana ireo mpandeha hatrany ny tafika an-dranomasina amin'izao fotoan'izao ary anisan'ny karohana ihany koa ilay kapiteny izay voalaza fa velona ary nitsoaka tanety. Mbola mandeha ihany koa ny fanadihadiana lalina amin'ity loza ity.
raha ny vaovao farany eto am-pelantananay hatramin'ny fotoana nanondratana dia efa tafiakatra 7:30 amin'izao fotoana izao nisan'ireo namoniainy tanatin'ity loza an-dranomasina ity hoentina miandalana aminao atao anatin'ny fampahalalam-baovao ny fahitalavitra viva ihany ny andinidininy amin'ny fivoaran'ny toetra rasy ny fivoaran'ity taremarika momba izay fa tsy maintsy averina avokoa ny fakana ny hafanana ireo mpandeha sy ireo fepetra rehetra napetraka teo aloha eo anivon'ny tompiantsonana amin'ny zotra rezionaly sy nasionaly toizana ny ezaka efa natomboka hatramin'izay isorohana trany ny fiparitahan'ny valanaretina covid-19 ho ny Italia Generaly ny fitaterana nandritra ny fanaraha-maso nataony teny amin'ny tombo fiantsonana ny fasankarana androany Andoniana Martina eo amin'ny sarinjara Randriantsoa. Miroso amin'ny fanentanana indray ireo tompiantsonana amin'ny zotra regionaly sy nasionaly androany ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro notsipihin'izy ireo tao anatin'izany ny tokony anajana ireo kooperativa hatrany ny famenona ny manifold. Reto zao nefa nandeha tamin'ny maraina. Reto nefa nandeha tamin'ny maraina. Fa reto mbola ataona version électronique reto dia alefanay aminareo. Fa reto zany zao nono satria mety amin'ny fotony manday zany zay ohatra zao. Dia avy eo ataona version électronique izy dia alefanay ny amin'ny ministère dia amin'ny ATT dia any amin'ny gendarme. Zava-dehibe ihany koa ny fanajana hatrany ny fepetra sakana ny fanarahamaso ny hafanana ireo mpandeha rehetra indrindra ny famindrahana fanafody ireo fiara-pitatitra. Mijery ny tomobile tsy maintsy désinfecté fa io izy io akaiky io tsy maintsy io izy ireo efa trany amin'ny brahoana tany reo nanao dia ireo na tobile arrivé ou tobile départ dia tsy maintsy atao daholo tsy maintsy atao asiana etikety kely amin'ny parabrise rehefa vita zany fa tsy kilangalanga etsero. Entitra kosa ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana fa tokony ho zatra ny fanarahana ireo lamina hatr'izay hatrany ny kooperativa sy ny tompiantsonana manomboka izao. Isy ny fanaraha-maso eny amin'ny lalam-pirenena. Zay ny hoe fakatitsy ny famarafara sao dia hoe dia rehefa avy eo fa tena hoana zay no sasiana avy hatrany fa tena isy ny fanaraha-maso eny amin'ny lalam-pirenena. Melohan'izay dia raisitsika rehetra andraikitra ny fanentanana ety anivon'ny tompo-piantsonana ny toeram-piantsonana mba ahafahantsika mifehy zany ny kooperativa ny chauffeur manentana hatrany amin'ny guichet. Aorian'izao hiditra avy hatrany amin'ny fanasaziana ny ministera raha toa ka tsy mbola mahavoazy ireo fepetra ireo ny fiara-pitatitra iray raha ny fanazavana hatrany. Fa araka ny voarakitry ny lalam-pandrenana sy mba ofisiany mangarahara tanteraka tonga nanao fanambaram-pananana teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana na ny HCC androany ireo mpikambana eo anivon'ny Vaomeramalo tena misahana ny fifidianana na ny CENI ankoatr'izay dia anisan'ny voaresaka tamin'ity fitsidian'ity ihany koa ny fanatsarana ny fomba fiasa anisan'izany ny fanarenana ny resaka doublon mba hisiany ny fifidianana madio hatrany eto amin'ny firenena fanampanazavana mom'izay. Fepetra takin'ny lalàna ny fanatanterahana ny fanambaram-pananana toy izao ary izany dia mba ahafahana manome lanja izay toe-tsaina ho amin'ny tany tandalana izany sy ny fangararana. Fanolotanana zay fa hanatsaratsara kokoa ny fomba fiasana hanamafy sy hanatsaratsara amin'izay kokoa zany mba hilaminan'ny tany sy ny firenena hananatsika fividianana madio. Mba ho famezan-tanana hatrany ireo orinasa malagasy amin'ny fiarenan-doha ara-toe-karena vokatry ny krizy ara-pahasalamana dia naveriny fandarana fiariana ilay tolotra miarina bay fiariana ho an'ny orinasa madinika sy salatsalany 900 monja ny tahajana-bola amin'izany ka ireo orinasa ara-dalàna izay efa feno 3 taona nijoroana ary manana reny vola tsy mihoatra ny 10 miliary no afaka misitraka izany. Tsarandriamary no mitondra ny andindiny mom'izay. Vola 7 miliary ariary indray natokany tetika asa miarina bay fiariana natao famezan-tanana andreo orinasa madinika sy salatsalany mba ahafahan'izy ireo mampandroso ny asa fandraharany sy mampiroborobo izany mihitsy. Orinasa mitsangana ara-dalàna ny asa 3 taona mahery ary manana reny vola tsy mihoatra ny 10 miliary ariary no afaka misitraka izany manomboka izao. Asa 4 sy iray alina latsaka kely no efa avitra tamin'ny alalan'ny tetika asa miarina no volavolain'ny fiariana tamin'ny taona 2024 izay nanokana vola 5.7 miliary ariary ary izao mbola tohizan'izao mba ho fanatanterahana ny velirano nataon'ny filoha dia ny velirano fahaenina momba ny fanomezana asa mendrika ho an'ny malagasy sy ny velirano fahafito momba ny fampiroboroboana ny indostria. Manantona avetran'ny Banque BNI Madagasikara sy ny BO a Madagasikara ireo orinasa te hisitraka ity tolotra miarina ity ary fantatra fa hanara-maso akaiky ny fikarakarana ny tonta taratasy
mahasindreo mpisitraka ny fandarana asa fiariana valo isan-jato monja ny tahajana-bola laina amin'ny miarina bay fiariana ary eo anatin'ny 4 volana ny famerenan'izany. Tanora miisa 10 tompona tetika asa fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra no notolorana mari-pakasitrahana tetsy Mahamasina androany. Nofatenan'ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena ary ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fihompiana izy ireo tamin'ny alalan'ny tetika asa Forma Prod ny toyiny tsy maintsy arahina ary tohanana ireo tanora mpamorona tetika asa tsy fahita hatramin'izay. Raha ny sombitsombo ny lista amin'ireo tanora nanao famokarana voatabia biolojika, nisy ihany koa namokatra trondro-kary mpanoata vezina, tetika asa miompana amin'ny fanatanterahana ny velorano fasivy dia ny fahavitatena ara-tsakafo. Falampalazavana. Izay moa dia tafiditra ao anatin'ny fiara-miasan'ireo ministera roa totareo mba hanohanana an'ireo tanora izay hiditra ao anatin'ny sehatry ny famokarana. Dia ireo mpandresy amin'ilay fifaninanana mahazo an'ilay loka aloha izany dia manomboka an'ilay asa fa ilay fiara-miasan'ny fandarana asa sy ny ministera roa tonta izany amin'ny alalan'ireo teneniko hoe mpanentana ny tanora dia misy toko hoe fiara-andiny filazana asa na accompagnement mba ahafahana manome torohevitra manohana an'ireo tanora ireo izany hanohy an'izay asa famokarana ataon'izay. Ankoatran'izay moa ireo tanora ireo izany dia entanina ihany koa ampitombo ny ambaindainy izay asa famokarana izay dia anatona an'ireo fitaovana izay misy ao anivon'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fihompiana dia ny FDA na ny Fonds de Développement Agricole izany dia afaka mametraka indray izany izy atetika asa fanitarana izay asan'izay rehefa avy eo. Ny tolotra misy saingony tinady indray tsy maharaka eo amin'ny sehatra asany ahitrandro sy ny asa vaventy. Olana tsikasa ny tsy fahafahan'ireo sampam-piofanana arak'asa mamoaka sy mandray mpianatra mifanaraka amin'ireo tolotra. Ezaka efa iroson'ny Ministeran'ny Fampianarana Teknika sy ny fampiofanana arak'asa ny famahana ny momizay raha ny fanazavana nentin'ny Ministra Tetsy Anosy androany. Izy ireo raha teo mampifandray ny mpianatra sy ny mpiofana amin'ny sehatra asa tsy miankina. Say Sylvain amin'ny sary ny setra Andrena. Sehatra asa ilain'ireo orinasa tsy miankina ary tadiavina fatratra ny tanora matianina eo amin'ny aitrano sy asa vaventy ary fanorenana. Manana ny masotsivana ireo orinasa matetika ary voatondra ao anatin'izany ny fahavitan'ireo tanora fampiofanana mikasika io sehatra asa io. Raha nita nefa saika vitsy anisa ireo tanora midodina ny 20 matetika no tafavoaka amin'ireny fampiofanana arak'asa sy fampianarana ara-teknika ireny. Manana capacité d'accueil zany ny ato fa 15 entre 15 et 20 isaka ny lycéen tafavoaka anjareo isa-taona ka zavatra zay mbola hoe ho amboarina zavatra ho ahitsy amin'ny lycée technique reo nefa ny demande betsaka zay nefa ny tsy maharaka no mampiofana ny ankizy. Manaraka ireo tanora vita fiofanana hatramin'ny fahazoany asan'ny ministera tahaka ny teto Mahamasina androany 70 isan-jato ny ireo mpianatra navoaka no nahazo asa avy hatrany. Dia anisan'ny zavatra mahafaly anahy ary tena faly za androany nanatrika an'izy ity sortie de promotion ity satria fantatro fa manaraka izay velorano nangatahany Andriamatoa filoha les éducation pour tous ary koa ny employabilité et adéquation formation emploi. Dia zay zany zavatra mahafinaritra tsy midika koa hoe fa mizara attestation ihany na ny certificat ny asan'ny ministera fa manaraka ary manara-maso ny voan'ireo ankizy ireo ahafahana mahita asa izy rehefa mivoaka avy amin'ity formation ity na lycée technique izay tantenan'ny ministera koa. Ezaka irosona ihany koa ny fampitombony ireo toeram-piofanana manerana ny nosy raha ny fanazavana ihany. Eo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety ho zaraina manomboka ny fiandohan'ny volana janoary 2024 ny karatra maha-mpanao gazety matianina iny nambaran'ny filohan'ny lavitry ny mpanao gazety androany isokatra manomboka ny volana janoary ihany koa ny fandraisana ny anaran'ireo mpanao gazety mbola tsy tafiditra tao anatin'ny listry ny mpanao gazety kanefa nahafeno fepetra azonany karatra azo birao fiasana isa-paritra ihany koa ny lavitry ny mpanao gazety manomboka izao. Rado Ramalanjatovy amin'ny sariny anjara Rajaonarvelo. Anana mampiavaka azy avy any amin'ny osika ny karatra mampanao gazety matianina izay ho zaraina amin'ny fiantombohan'ny volana janoary 2024 sy vizity manjato sy arivo ireo mpanao gazety nafeno fepetra azon'ny karatra mampanao gazety matianina araka ny lisitra navoaka ny vao meritam-barina isasahana izay nikirakira izany. Naseho teto fa manaraka ny teknôlôjia ny fiarovana nyty karatra vaovao avoaka ity izany hoe misy ny QR code na ny autocollant na ny karatra
zany hoe rehefa skanena zany ny skanen'ny tompon'andraikitra na ireo mpikarakara seho na etsika anasana mpanao gazety a dia vao marinao misy logo any OGM ao anatiny ary tonga dia hita eo ihany koa ny anarana sy ny mombamomba izay mifandray any amin'ny site web ny OGM. Ny ministera serasera sy ny kolotsaina no iantoka manontolo ny fanontana karatra mahampanao gazety matianina nambara ministra ny serasera fa natao vaindohan-draharaha tamin'ny fantsiana lalàna amin'ny fensy serasera sy ny NVACZ ny amatianina mpanao gazety sy ny rafitra miay azy mba hiantoana ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety. Manomboka izao zany dia filohan'ny lafitra no manao soniny karatra fa tsy ministera intsony tahaka an'izay misy tany aloha. Eo koa ny famezampahifanan'ny lafitra mba hitsirika sy hanao contrôle anaramaso ny antony tena ampiasainy olona iray izay nahazo ny karatra izay nomena azy. Isorohana ny fanararaotan'ireo olon-dratsy mizoso ny fahefana omeny ny karatra mamatiana mpanao gazety iny. Farany raha tsy hitany safatsireo dia ny fametrahana ny braon'ny lafitra ho conseil discipline na fankevitry ny fitsipivezana. No tanterana androany ny fifanaovantsony teo amin'ny olafitry ny mpanao gazety sy ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina ny amin'ny fanomezan'ny ministera baroasan'ny olavitra isam-paritra eny amin'ireo tranobe ny serasera sy ny kolotsaina isam-paritra no ahitana izany raha ny fifanarahana vitasony androany. Eo amin'ny vaovaon'ny sosialy marehefa amin'ny lafiny maro indrindra amin'ny fanajanany mahaolona ny anivon'ny fonja efa samy mandray izay andraikitra tandrify azy avokoa amin'izao fotoana ny sehatra rehetra na ny ministera piay na ireo fikambanana na ihany koa ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fanamaivana sy ny fanampiana ireo voafonja isitrahany zo mahaolona azy ireo izay amin'ny lafiny rehetra tahaka nataon'ity fiarahamonim-pirenena iray ity tamin'ny alalany tetika asa fanampiana nataony androany. Nateraka otomafy sy njara randriantsolo mitondra ny andindiny momzay. Voasikajo isan'ireo marefo amin'ireo voafonja ireo ny ankizy tsy ampy-taona sy ny vehivavy. Raha ho an'ny eto amin'ny fonja Antanimora manokana, mandidina ny 420 ireo ankizy tsy ampy-taona no voafonja ato ary misy 570 kosa ireo vehivavy mamita sazy ato na ihany koa miandra ny fotoam-pitsarany. Raha nambarany tompon'andraikitra ireo marefo ireo no atao laharam-pahamiaina amin'ny fisitrahana amin'ny fanampiana azo matetika. Dia ao anatin'izay mahaolona ny voafonja izay betsaka ny zavatra mbola tsy lavorary aty anivon'ny fonja izany amin'ny zo fototra n'ireo voafonja ireo ka izany ny antony nahatonga ny lehibe ny fonja raha nyresaka tamin'ny akatry izy hoe anisan'izay zo fototra ny voafonja izay ny toeram-patorian'ireo voafonja ary eto dia anaovana antsoavo ho an'ireo fiarahamonim-pirenena hafa fa misy havatsika namana sy tapaka aty amin'ny fonja aty miaina zavatra tena azo lazaina hoe lavitry ny araka ny tokony ho izy. Ho amin'ity androany ity dia ny fiarahamonim-pirenena akaty Madagasikara sy ireo mpiara-mombona antoka aminy no tonga nanolotra fanampiana ho an'ireo voafonja ireo amin'izao vanim-potoana ny fety izao. Fanampiana izay tafiditra ao anatin'ny tetikasan'izy ireo amin'ny mampisehatra amin'ny mpiara-ny zon'olombelona ny akaty Madagasikara. Dia ny fomba isafidianana ihany zavatra atolotra manantona ny lehibe ny fonja izay alohan'ny anolohana manontany hoe inona ny tena besoin dia ny lehibe ny fonja Antanimora izany nanao hoe resaka matoela aloha izany izao tena ilaina satria mafy be ilay resaka fatorianao dia manana nyity tetikasa ity koa izay amin'ny fonja Ambalatavoangy na Tomasina dia ny anjara indray vary no mahory azy izany satria ny matoela tsy mety amin'ny famafana any. Dia izay no ahatongavanay eto nanolotra matoela ho Antanimora dia misy ihany koa guide boky torolalana anankizato omenay ho andreo voafonja satria mba ao anatin'iny lalàna zareo ny resaka lalàna sy ny resaka zoany na dia voafonja azy. Ankoatran'ny kidorozato natolotry ny akaty Madagasikara teto amin'ny fonjana Antanimora nanolotra vary 400 kilao ho an'ny fonjana Ambalatavoangy Tomasina ihany koa izy ireo araky ny filan'ny fonja. Eo amin'izay vaovaon'ny sosialy izay hatrany ao anatin'izao akatoko ny fankalazana ny fetin'ny Noely izao dia tsy naladindreo ankizy tanora sy be antitra ny solombavambahoaka Madagasikara voafidy tao amin'ny boriboritany faharoa ho an'ny boriboritany fahatelo kosa dia ny fanometanana tamin'ny fikambanana iray ny solombavambahoaka iaina Rafimalantsòa androany nitondra ny vatsy ho an'ireo be antitra sy ankizy marefo. Andolaina Martina eo amin'ny sariny tsara Randriansoatrany. Zokiolona ankizy sahirana miisa 570 eo ato anatin'ny boriboritany faharoa androany no nisitraka toana hiatrehana ny fetin'ny Noely avy amin'ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tato anatin'ny distrika. Kilalao sy vatomamy ho an'ireo ankizy ary mofomamy sy vary hiatrehana ny fety.
amin'izay a dia mahatsiaro an'ireo namana mpiara-monina izay eto amin'ny faharoa amin'izao andro ny fety izao hoe tena anao fety a dia tsy mety ny saina raha tsy mijery mizara an'ireo olona zany a sahirana amin'izao eto amin'ny boribory tany faharoa dia ampitiavana zany ary mirahary fety sambatra. Ankizy arivo mahery sy zokiolona 700 kosa no nahazo ny anjarany ihany koa androany tetỳ amin'ny boribory tany fahatelo avy amin'ny fikambanana ny Raina izay tohanany solomavambahoaka Aina Rafeno Manantsoa voafidy tato anatin'ny distrika ihany koa. Ny association ny Raina dia association miaha ny ankizy indrindra sy ireo marefo zany. Ny zokiolona dia vatsy hoentin-jareo amin'ity andro fety ity ary ny ankizy kosa dia hitantsika teo fa mofomamy, bonbon sy biscuit ary kilalao ny ao anatiny. Voahaja avokoa ny fepetra ara-pahasalamana nandritra ny fizarana ireo fanomezana ho an'ny fetin'ny Noely ireo. Ny vaovao-paritra no anoizantsika ny fampahalalam-baovao nateraka Otomavy no miaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny fiteny frantsay, ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Mpianatra sy mpampianatra misy 520 no navita fiofanana informatika tato amin'ny commune ambanivohitra Mandizilazy, distrika Moramanga. Fanambiny ampitoviana lenta ny tanora ambanivohitra sy andrenivohitra eo amin'ny sehatra ny fampiofanana ka nanatony ity fotony taxor ny nambaran'ny tompon'andraikitra. Anamora ny famoronana asa ho azy ireo ny nahazoana ny fampiofanana raha ny nambaran'ireo mpiofana. Tena tombontsoa lehibe ao anay aty ambanivohitra tokoa nazahoanay zao fiofanana araka ny informatika izao satria tsy dia mbola nisy firy tetỳ amin'ny tetỳ izany. Ary indrindra dia tena manao fisaorana tokoa izay ho an'ny député Madagasikara izay voafidy teto amin'ny fivondrona Moramanga, député Lova. Nanoana anay tokoa tamin'izany tsy nanao ambany zavatra ny ambanivohitra nefa dia tena nanao zava-dehibe tokoa hoe mila an'izany zavatra izany tokoa izahay. Matsapa zany izay tao anatin'izay fa mitovy ny any tanan-dehibe ihany ny tanora aty Mandilazy. Gatana tompoko dia ny tohizan'ny fiaraha-miasa. Tsy hijanona hatreto fa mbola isan'ny fanamafisana ny traikefan'ireto tanora ireto raha ny nambarana solombavam-bahoaka voafidy tato anatin'ny distrika Moramanga izay nanohana azy ireo tamin'ny fiofanana. Haintsika tsara fa nisan'ny fanambona apetraky ny filoham-pirenena avy amin'ny alalan'ny ministera ny fampiofanana arak'asa sy ny resaka teknika zany. Ny hoe ampiofana mpianatra maromaro sy tanora maromaro mba iroso amin'izay sehatry ny asa zay rehefa avy eo. Dia tena anay moa zany mahasolomavambahoaka ny distrika Moramanga dia matsapa fa tanora mitovy aminay reo ankizy ireo dia toananay ihany koa. Dia nisy zany ny fanampiana ara-pitaovana moa zany izay nafahan'izy ireo namita an'izay fianaran'izay. Ka eto izay dia makasitraka makatelina n'ireo mpampiofana izay ataonay hoe miara-miasa aminay association AJED izay tsy mitandro sasarana ihany koa ary mampita an'izany fahalalana sy fahaizana zany ho an'ireo ankizy ireo. Nisalatra ny anaran'ny fanilo ireto andiany navita fiofanana ireto. Ny diocèse Antsirabe no andray ny andro maneran-tany ho an'ny tanora na ny JMJ Mata andian'ny 10 eo amin'ny fiangonana katolika taorian'ny diocèse Mahajanga ny taona 2024. Omaly tolakandro no niraisana tao Ambohimandroso narahana diabe namakivaky ny lalam-pirenena 7 ary ny farana teto amin'ny katedraly Notre-Dame de la Salette Antsirabe ny Lacroix sy ny ikôna ny Maso Maria ho fanamariana izany. Lanonana tsotra manana maizy azy no naseho nandritra ny fandraisana izay notarian'ny efekan'ny diocèse Antsirabe sy ny kristianina maro ary ny olo-manan-kaja eto an-toerana. Isaky ny 3 taona no ankalazana ny JMJ eto Madagasikara ka noho ny amiana ara-pahasalamana teto amin'ny nosy dia nahemotra ny 30 septambra ka hatramin'ny 4 ny volana aogositra 2024 ny andian'ny 10 raha tokony natao tamin'ity taona ity izany teto Antsirabe. Nofaranana tamin'ny fotoam-pivavahana teto amin'ny katedraly ny fotoana. Nahazotra an-tsekoly vaovao miampy fitaovana an-tsekoly ny EPP eto amin'ny tanàna ambony ala Fokotany Ambaninandro, commune ambanivohitra Ampasipotsy Antsoromisy, distrika Moramanga. Vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny tsy miankina sy ny fanjakana no nahazoana ity foto-drafitr'asa ity.
Raitsaivina dia ny taona 1970 ny olona voalohany ity sekoly ity ary niezaka mponina sy ireo ray aman-dreny hatrany no nanavao izany teo aloha mialoha izao fahazahoana foto-drafitr'aza vaovao vao notokanana izao. Nandritra ity fotoana ity ihany koa no nanolorana fifanarahana arak'asa ho an'ireo mpampianatra FRAM no raisina ho mpiasam-panjakana. Nisy tokoa moa zany androany ny fitokanana ny EPP eto amin'ny ty tanàna ambony ala ty. Zay EPP nomeny ONG Sotramex Serdex. Ka makasitraka izahay satria vahoaka moa zany no misitraka an'izao dia makasitraka amin'izay fiara-miasa zay ary aingany ka hitohy hatrany. Ny faharoa dia nararotana teo ihany koa zany ny fanolorana an'ireo mpampianatra zay nahazo ny contrat avy amin'ny fitondram-panjakana. Zany hoe tsy ho vesatra intsony izy ireo ho an'ny ray aman-drenin'ny mpianatra sy ny commune zany fa ny fitondram-panjakana zany avy amin'ny alalan'ny ministera fanabeazam-pirenena no andray antanana ny karaman'izy ireo manomboka izao ary zava-dehibe zany satria entina manatsara ny kalitaon'ny fampianarana zany ka mino maromarina izahay fa ny zavatra tahaka an'izao dia ampitombo ary anatsara ny vokatry ny fanadinana zay andrandraina fa hitohy hatrany ary horeharehan'ny commune sy ny tanàna ny mpianatra zay avoakany tony sekoly itony. Hitantsika tsara moa fa efa misy ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao zay manao lara-pahamehana lafin'ny fampianarana. Nefa kosa ny fisian'ilay fiaraha-miasa ohatran'izao zay ataontsika hoe 3P partenariat public et privé dia manampy ny fitondram-panjakana amin'ny fanomezana foto-drafitr'asa ary ihany koa zany manampy ny aty fotony mba anatsara ny kalitaon'izay fampianarana izay. Nahazo fampitaovana avy amin'ny solombavambahoaka vao fita tato anatin'ny distrika Moramanga ihany koa ireo mpampianatra teto. Taranja be mpankafy ho fialamboly sy ho fanatanjahantena ny baolina kitra ety amin'ny tontolo ambanivohitra. Miandahy-miambavy izany rehefa faran'ny herinandro ary tonga manotrona avokoa ny rehetra manohana ny ekipany. Raha jerena ny olona rehetrarehetra amin'ny ankapobeny ety ambanivohitra dia mahavita manenjika ny ohatr'izao olona be dia be aty amintsika zao indrindra fa rehefa ilay hoe zoerany io ny alaina zany dia tena mafana fo zareo tonga foana. Ny faninanana misy ety an-toerana dia ahafahana mijery ireo tanora tokony ho tohanana amin'ny sehatry ny baolina kitra arahana fampiofanana ny mpitarika sy ny mpitsara. Zay dia ao anatin'ny fitiliana ihany koa ny tanora zay hitanay manambatana manan'ilay fahaiza-manao ho ampidirinay any amin'ny disciple FC dia ny fitetezana ohatran'izao dia efa fanamafisana an'izay fitiliana ny joueur atao hoe relève ary torak' izany koa dia mijery ihany koa zay ny zatovovavy zay mandalo ataontsika hoe mpakasitraka ny lalao baolina kitra. Ao anatin'ny programme anasa mihitsy ny fanomezana formation ny mpitarika zany misy entraîneur ao misy ray aman-dreny satria matetika koa zany tsy fananana an'izay ray aman-dreny mpitarika mahazo fifanana zay dia mety mahatonga disadisa any amin'ny fanatanterahana match na ny arbitre ty atoerana ary dia omena fiofana dia misy ihany koa ny fampidirana an'ireo zay efa hitantsika hoe mahafehan'ilay taranja ho professionnel kokoa mba na licence miditra ao anatin'ny section. Notolorana fanamiana sy baolina ny ekipa lasy vavy nanao ny lalao fahamaranana ary ny ampy ondry matavy kosa zany ho ampandresy nandritra ny fananana natao tao amin'ny fokotany Ankabahaba sy fokotany Belanosina eto amin'ny distrika Betafy ny farany herinandro teo. Hosoloana Tsatoby sy harato vaovao ihany koa ny kianja rehetra. Hitohy any amin'ny commune maro ny tahaka izao. Velona Somatsara rehefa tonga eto Antananarivo renivohitra. Ny tolakandro teo ny sekretera-panjakana medidiny gendarmerie pirenena ny général G. Serge sy ny sous-officier mécanicien de bord Andriana Laitsara Jimmy izay isan'androatra adoza tamin'ny Angidimby ny anjera teo ny elanelany Mahambo sy Mahavelona alina. Sambo mpitatitra entana iray niainga tsokosoko tao Antanambeomaly ao atsimo Mananaravaratra nitatitra olona 300 no rendrika teo anelanelana ny Rangaza raha nitatitra avy amin'ny APMF. Manome tanina hatrany ireo orinasa malagasy amin'ny firenena-toera-toekarena vokatry ny krizy ara-pahasalamana amin'ny fandarina sa fiariana ary namerina ilay tolotra miarina bay fiariana ho an'ny orinasa madinika sy salatsalany.